Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo, ny sary avy tamin'ny zanabolana. Misy an'io tangoron-drahona hitantsika amin'ny sary io ao avaratra atsinanan'ny Nosy. Amin'ny ankapobeny aloha izany raha ny fivoarany dia tsy ahiana akory ny hivadihan'ny rivodoza. Ny fisiany kosa anefa dia mety hitondra rotsak'orana betsabetsaka amin'iny tapany avaratry ny Nosy iny. Koa manoloana izany dia mila mitandrina avy hatrany izany ny mponina any amin'ny faritry Sava sy any amin'ny faritr'i Diana izay mety ho habetsahana rotsak'orana izay voakasika an'izay ihany koa ny any amin'ny tapany avaratry ny faritr'i Sofia. Ho an'ny ilany atsinanan'i Madagasikara kosa indray dia mbola mahazo vahana kely aloha izany ny tsioka avy any atsinanana manome ny volon'andro somary mandraondraona ho an'ny ilany atsinanan'ny nosy izay mety arahina herika moa izany izany indraindray. Fa raha ny manomboka ny fahadimy ambin'ny folo ny volana, izany hoe any amin'ny talata any kosa izany dia manomboka miha-miverina tsikelikely indray ny oram-baratra saika manerana ny nosy. Ny maripana ihany koa tombanana misy fiakarana tsikelikely izany ao anatin'izay. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina dia misy ny tandrivindrahona any amin'iny faritry Vatovavy sy ny any Fitovinany ary koa ny tapany atsimo amin'ny faritra Atsinanana. Mety mandraondraona ny andro any amin'ny morontsirak'i Boeny sy Melaky, torak'izay koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Misy ny orana izay somary betsabetsaka izay any amin'ny tendrony avaratry ny nosy, ny ambiny kosa dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny ampitso tolakandro dia misy hatrany ny orana tarihin-drahona izay mety arahi-kotrika izay any amin'ny faritr'i Sofia. Ho betsaka hatrany izay ho an'ny faritr'i Diana sy ny any amin'ny distrikan'i Vohemar. Miaina tarihin-drahona arahi-kotrika ihany koa ny distrikan'i Andapa, Antalaha ary ny aty amin'ny tapany atsimo andrefan'ny Nosy, izany hoe ny atitan'ny faritr'i Menabe, ny ilany andrefan'ny afovoan-tany ary ny tapany avaratry ny faritra atsimo andrefana. Misy ihany koa ny tandrifindrahona Any amin'iny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy iny ho an'ny afovoan-tany kosa dia mandrahondrahona ny andro, ny ambiny maina tanteraka. Ny maripana ho vinavina amin'izay rahampitso izay eo amin'ny 24, 26 degre eo ho an'ny afovoan-tany, raha ny amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy kosa dia eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 30 degre celsius. Mankany amin'ny tendrony atsimo indray dia miakatra hatrany amin'ny 34 degre celsius ary raha ny morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa 32 ka hatramin'ny 33 degre celsius ny maripana vao vinavina. Ho an'ny andron'ny talata, misy ny tandrifindrahona mety arahi-kotroka saika manerana ny Nosy ankoatry ny any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary ny morontsiraka andrefana, izany hoe ny morontsirak'i Melaky, Menabe ary ny amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy Androy. Ireo izany no somary ho maimaina kely ho an'izay talata izay. Ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny talata izay amin'ny ankapobeny, somary misy fiakarana kely izany ho an'ny afovoan-tany, ny morontsiraka andrefana tsy miova, ny any amin'ny ilany atsinanana tsy dia tena misy fiovana goavana ihany koa amin'izay andron'ny talata izay hatrany. Raha ny andron'ny alarobia kosa hamaranantsika azy dia mitohy hatrany izany ny tandrifindrahona mety harahi-kotroka saika manerana ny nosy ankoatry ny any amin'ny morontsirak'i Melaky, Menabe, ny faritra Atsimo Andrefana ary ny faritra Androy, torak'izay koa ny ilany atsimon'ny faritra Anosy iny. Raha ny maripana vinavina amin'izay larobia izay hatrany dia eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 28 any afovoan-tany, izany hoe misy fiakarana izany izay, torak'izay koa ny morontsiraka atsinanana, miakatra kely hatrany izany ny maripana ambony indrindra ary tombanana 34 degre ny maripana ambony indrindra vinavinaina mipetraka any amin'ny Morontsiraka atsimo andrefana any izany izay, raha ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy kosa dia eo amin'ny 28 ka hatramin'ny 32 degre ny maripana vinavina amin'izay andron'ny alarobia izay. Izay ny météo-ntsika tamin'ity androany ity, rahampitso indray ny fotoana manaraka. Veloma tompoko.